Vely amponga. Coucou. Coucou daholo. Ouais, le bus, elle aime bien. Coucou daholo. Ie, mampideradera an'ity akanjo ity aho fa ity ilay cadeau omeko anareo. Androany tsika nanao an'ilay fisarihana dia hanome cadeau koa aho tamin'ilay jeu antsika tamin'iny. Ity ilay akanjo tianareo be. Any amin'ny Tsiaro Tsara no manao anazy a, vita gasy a, manao akanjo ankizy izy a, dia manao akanjo a ho antsika olon-dehibe ihany koa, dia ohatran'izao tunique mahafinaritra kely a, aty aminay izao fa miha mafana dia dia ohatran'izao ilay izy. Ity cadeau ako ity dia dia nangataka hoe mba ameo koa ny abonné ako dia nanome izy a. Efa nasehoko anareo iny lien en page-ny a. Lien en page-ny zareo dia midira ao dia afaka manao commande sur MP ianao na par téléphone. Voilà, dia hanome cadeau anareo aho, ameko robe ohatran'ity aho izay izay tiré au sort tamin'ilay jeu niaraka tamin'ny Tsiaro Tsara. Dia dia le le jeu le le resaka fambolena iny koa ame robe anankiray aho. Manana choix zany izay naharesy aho, na robe ho an'ny olon-dehibe aho anankiray aho, na robe ho an'ny zaza raha manan-janaka izy. Voilà. Coucou. Voilà, ohatran'izao ilay izy tsara kely. En fait, le tissu a coton dia dia agréable be manao anazy ao anatiny. Sady tsy mora miforiporitra ianao rehefa le rehefa le mipetraka ohatran'izao dia tsy mora miforiporitra ilay izy. Coucou Victorine. Coucou Chantal. Ie, tsara be mihitsy ilay akanjo sady coton ilay izy dia tsara be, c'est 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 doux. Mahafinaritra be manao anazy, ilay izy tena mety aminahy e. Voilà. Dia mahazo ohatran'ity aho izay tiré au sort eo rehefa avy eo fa nda apetraho ny fanontanianareo fa mamalimaly eo aho e. Inona ny zavatra ataoko amin'ny tarehy e? Diloilo coco. Diloilo coco zao no nataoko tamin'io. Merci. Ie, raha tianao ilay akanjo dia commandio amin'ny Tsiaro Tsara, alefaso MP na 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 téléphone, misy numéro téléphone ao amin'ny page-ny. Bon, za mi-promettre anareo a, anananareo trosa kay hoe hanao pancake tsika. Hanao pancake tsika, pancake, pancake mofo akondro spécial kely a. Dia ndao tsika hanao sakafo kely indray e. Sa ahoana? Ok, vonona nareo. Manao inona daholo aloha nareo ao e? Sa efa matory ny sasany? Coucou daholo e, tsy voavaliko daholo re ry Judy Kaima fa mba coucou fotsiny fa mandeha be ilay izy dia tsy voavaliko daholo. Tsara be mihitsy ilay robe. Bon, andao tsika hanao an'ilay pancake métis mofo akondro que je vous ai promis iny tamin'iny dia tsy vitako ilay izy. Tohanako amin'inona re ity e? Te hahita an'i Kala Fanja? I Hardy te hahita an'i Kala Fanja. Aleo aloha fatorako ny voloko fa fatorako ny voloko fa manjary misahotahoutaka be nefa za hanao sakafo. Alefako mihitsy ny anjaran-dry. Ny ataontsika androany a dia ilay pancake efa noteneniko anareo. Za moa zany tsy mpanao lakozia fa izay zavatra mba noteneniko anareo iny hoe be dia be nareo nangataka hoe inona sakafo maraina anao satria za olona tena tia misakafo maraina. Dia tamin'iny ahako nanao an'ilay resaka atoditody a, dia androany indray aho hanao resaka pancake pancake. Izay indray no ataoko androany. Hum. Dia rehefa avy eo aho mbola miresaka miresaka resaka mombamomba an'ilay robe fa andao aloha tsika hanao sakafo vetivety fa manjary manjary inona moa izy teo? Manjary taraiky be. Zao an, ahoana re izany e? Haka akondro aho anankiray an, akondro anankiray no ilaintsika amin'ilay pancake an, izy ity moa izany pancake somary spécial an. Volonté niova loko sa fotsy? Tsy haiko. Tsy azoko izany. Mihaino vaovao no sady misakafo hariva, manasa e. Inona ny sakafo hariva ao e? Za zao hanao pancake a. Anisan'ny sakafo tena tiako ity a, fanaovako goûter a na na sakafo maraina. Dia tetehana ny akondro ho an'izay manana Ho an'izay manana inona moa diso teo? Ho an'izay manana robot dia tonga dia alefa ao anaty robot daholo fotsiny dia tetehana fa ataoko amin'ilay fomba tsotra izany ilay izy mba tsy hiteny nareo hoe zay tsy manana robot e! Hum, dia akondro iray aloha iny an, dia tetehana. Ie, ny tarehako madio. Za mery misotro rano. Tetehana ny akondro dia potsipotserina tsara. Tsy haiko hoe Izay efa hatory fa mangatsiaka ny andro ay. Eny ary e. Bonne nuit. Dia potsipotsitra izay ilay akondro a. Dia asiantsika atody anankiray. Asiantsika atody anankiray. Pancake mofo akondro hoa izy ity. Aiza raha reto manisy an'ilay titre fa be dia be nareo manontany hoe inona io direct io. Andraso. Dia atody anankiray an. Atody an. Sady goûter anay ihany ity. Dia kapokapohana. Ohatran'izao. Kapokapohana tsara. Tak tak tak. Dia alefa ny Baibay. Dia asiantsika lafarinina. Ity resaka lafarinina ity izany an, afaka manao farine nareo an, farine ho an'ilay olona ho an'ilay olona mite hena izany an, tsy dia tsara loatra ny manao farine de blé, sady ny farine de blé misy gluten no ny taux de gly mampiakatra ny taux de be glycémie izany ilay izy, mampiakatra taux de glycémie ilay izy satria misy sucre sady sucre rapide. Dia donc izany tsy dia mi-conseiller loatra aho ho an'ny olona hoe eritreritra ny hihena mihinana farine de blé, indrindra koa ny sady ho an'ny olona diabetika ihany koa dia tsy tsara ny farine de blé. Fa ny tena conseil-ko anareo a dia dia farine na zavatra avy a ohatran'ny hoe soja na avoine, aty amintsika misy fa flocon d'avoine, dia avoine ampiasaina na na farine de riz, riz antsika ilay varintsika ireny dia efa mety tsara. Ireny no tena tsara fa toa farine sady efa mihalafo izao ny farine a. Efa mihalafo. Dia atao telo sotro a, telo sotro ilay farine a. Maharaka daholo. Rehefa avy eo ilay fisarihana fa andao aloha tsika hanao mofo e. Sery olona e. Mbola hanao mofo aloha tsika dia avy eo tsika manao fisarihana rankizy a. Dia haka ronono aho. Dia ny anah koa ny ronono ampiasaiko a, dia lait de lait lait végétal ny anah zao ty a, lait de soja, lait de soja ty a, hitanareo? Aa lait de soja. Farine de manioc ve mety? Oui mety, mety foana rehefa farine na probo ary. Dia haka vera aho. Dia ataoko hoe tapaky ny liana amin'ilay robe smoky. Hein, izay liana amin'ilay robe smoky dia manoratra ao amin'ny ao amin'ny Tsiaro tsara. Izay ny anaran'ilay izy. Coucou Vonjy, mofo inona ilay amboarina? Pancake a! Pancake metisy mofo akondro. Dia andraso amin'izay haka an'ilay fouet fa. Fouettena tsara amin'izay izy amin'ity zavatra ity. Pancake metisy mofo akondro, adinoko nanisy titre aho fa izay izy koa efa maika, efa matahotra sao dia alina be nareo. Firy ilay akondro? Akondro anankiray a, akondro iray no nataoko teo a, dia nipotseriko a, dia nasiako atody anankiray a, dia avy eo a, nasiako lafarinina 3 sotro, dia ilay lafarinina afaka ataonao kobam-bary a, na koba katsaka, na koba mangahazo a, fa ny koba, kobam-barim-bazaha tsy dia tsara loatra, indrindra indrindra ho antsika, raha ho anao mbola misy gluten be ho antsika te, te hihena izany, tsy dia tena hoe te hatavy be dia tsy dia tsara loatra. Dia somary ohatran'ny be rano loatra, dia be ronono aho tapaky ny vera, fa iny izao tokony ataoko farobodiny. Mety raha kobam-bary, vao maika tsara raha kobam-bary, vao maika tsara. Lafarinina ange reto tsy dia tsara e, farine de blé e. Tena teniko anareo mihitsy izany. Tena be gluten be an, sady be sucre. Raha olona diabetika tena tsy tsara mihinana lafarinina mihitsiny. Le olona mora mivontovonto ireny. Tonga dia kobam-bary fotsiny tsotra izao atao. Mofo inona? Ny sotro tsy mitovy angeza. Eny e, ataovy mitovitovy eo e, manatahaka kely eo izany fa tsy dia tena hoe hanina be loatra. Dia ohatran'izao izany ilay paty rehefa vita. Lafarinina 3 sotro kely dia nasiako ronono. Nasiako ronono tapaky ny vera kely. Aa, ie, raraka ilay ronono. Raraka ilay ronono. Nareo reto mahita azala. Raso. Dia afanaintsika amin'izay ny menaka. Les commentaires ange dia tena mampime, raraka daholo hono izy izany, nefa ny aiza daholo izay daholo eo fa c'est des gouttes de lait. Tena tsy mety andefasana MP ndry. Zany ve? Andefaso MP ako. Farine de coco no tena tsara hein. Hay! Dia ataovy farine de coco tena tsara mihitsy zany. Hafa ihany reto ny farine. Faly be ny zanako. Tsy nasiana sucre. Dia ty amin'izay ilay secret a. Nareo moa zany miteny hoe iza koa no tsy hahay pancake na iza koa no tsy hahay mofo akondro. Fa ny anahy misy an'ilay secret kely foana ohatran'ilay tamin'ilay le secret mirelever goût iny zany ny ape hoe mba zaraiko aminareo. Ohatra hoe le tamin'ilay atody farany iny zao a, dia le tongolo gasy a sy le inona moa izy teo? Sauce, sauce soja. Dia ity indray a, ny secret-ko a rehefa manao pancake dia sady misy any amintsika dakan'ny alika hozy izy ny fiteny izay a, cannelle, asiana cannelle. Asiana cannelle a, poudre ana cannelle na te potipotehanao ny cannelle dia ah! Dia lasa be loatra fa be resaka be ah. Dia faharoa, zavatra misy any amintsika daholo a, produit local, vanille. Ny anahy zao tia arôme satria ny aty lafo be dia arôme ohatran'izao ny atao fa any amina any tsena kely fotsiny a. Fa any amintsika vanille a, gousse de vanille dia kikisanao a, dia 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 ny pot- ny potiny a no alefanao ao, kikisana tsara ohatra ilay mikiky vanille any amintsika ireny. Dia c'est ça, dia manitra be mihitsy cannelle sy vanille. Izay no maha tena mahatsara ny pancake miaraka amin'ny akondro. Dia afanaina amin'izay ny menaka. Afanaina ny menaka. Afanaina amin'izay ny menaka. Tena kely fotsiny. Goutte kely fotsiny ny ilaina. Tsy atao be da be. Kely dia kely. Tsisy sucre. Tsy mampiasa sucre fa le hanina ihany no mamimamy anazy, le akondro. Tsika zany miezaka mba manao manao zavatra tsy zavatra tsy tsy lafo be. Zay no teneniko anareo hoe kobam-bary raha manana vary nareo dia totoina dia iny ny atao fa tsy mila mividy lafarinina. Atody anankiray ana 600, akondro anankiray, tsy haiko hoe ohatrinona ny akondro anankiray. Dia efa amin'ny anay izao ty aho mahavita ho an'olona ho an'olona telo. Ho an'olona telo ato an-trano sakafo maraina. Mba miala amin'ilay mofo menaka. Voilà. Tsisy akondro. Tsisy akondro. Dia afanaina ny menaka. Aiza koa no tsisy akondro? Any Madagasikara ve dia tsisy akondro? Ilay lafarine zany tena conseil-ko mihitsy a, farine de riz atao, farine de riz. Fa za manao base mampiasa farine de blé zany. Lasa lafo velona nefa tsy mahasalama. Izao dia hitanareo tsara ilay izy. Resaka pancake ve le raha fa zao vao tafiditra? Eny tompoko ô! Resaka pancake. Misy astuce kely na conseilleko mampatsiro anazy. Mampatsirotsiro anazy vao maika tentative de Dia hitanareo a, le menaka zany, menaka kely dia kely no nataoko. Hitanareo io? Dia fafana kely ilay izy an, firana tsara amin'ny sopalin na mouchoir à jeter na na lamba coton izay hitanareo ao an-trano ao fa firapirana kely ilay izy fa tsy atao mananina be. Dia andrasana mamay tsara ny menaka. Kobam-bary mora mikarepoka. Ah, mety ka, mety tam-, izay rehefa any ambanivohitra dia tsy manana asiana huile kely ba asiana huile kely aky mihitsy moa tsy hitako intsony ny resaka teo. Tany ambanivohitra izay tsy manana inona moa izy teo? Izay tsy manana hanina tany ambanivohitra. Tsy manana lafarinina dia hanina no ampiasaina. Dia aiza moa ilay sotro be ako iny? Ataoko amin'ity louche ity. Rehefa mamay tsara ny menaka dia arotsakitsika amin'izay. Maïzena, hay. Après tsy fantatro ny maïzena raha misy maïzena zany katsaka. Andrasako mamay tsara dia amin'izay tsy miraikitra ilay izy. Azonareo? Dia mamalimaly fanontaniana ihany tsika. Ary raha soloina hafa le banane? Oui, afaka, afaka ataonao voankazo hafa fa ny anahy zany mbola misy zavatra decoreko aminazy rehefa avy eo satria za tena tia mihinana voankazo. Ny tena mahatsara an'io dia hohanina amin'ny voankazo, hohanina amin'ny voankazo dia atoroko anareo rehefa avy eo le voankazo fampiasako. Voankazo de inona moa zany fa tsy fruit de saison e. Efa mamay ara ve le menakitsika? Amin'izay tsy miraikitra. Voilà. Fa maninona no asiana menaka amin'izay tsy miraikitra? Iny ary aho fanao an'izy ataontsika kelikely ohatran'izao intsony a. Voilà. Misy misy lapoaly fanaovana crêpe mihitsy fa ohatry ny ahoana le robe? Ndraso fa miverina indray aho mampiseho an'le robe rehefa avy eo e. Ity izany trosa tsy maintsy efaiko ity resaka pancake ity fa be dia be no miteny ao amin'ny MP hoe rahoviana ihany le direct anaovan'i Vonjy pancake. Afo malefaka, afo moyen. Moyen fa tsy atao mahery be fa manjary vetivetika dia may dia tsy atao malefaka be ihany koa fa manjary miraikitra. Kopahana tsara ny afo charbon. Fafana akia fa tsy firana. Firana koa akia mety a, fiteny koa akia izany a. Za mba hihinana Vonjy avia e. Za mpankafy fa le banane tsy dia mamely aminakahy. Dia aza asiana banane e, ataovy tsotra fotsiny tsy maninona. Zay koa ny fiteny anay azy tamin'izay mbola kely tapitsatroka ny fiteninay anazy c'est vrai. Humm. Spatule tsika kia angalana anazy ohatran'izao a, sotro fisaka ohatran'izao fa manjary miraikitra le izy. Io ary izy io efa hanina dia avadikitsika amin'izay a. Avadikitsika. Hop là! Ohatran'izao, manja kely. Voyez, comme ça. Ary nga tsy dia misy vanille tsy afaka soloina. Eny e, le izy zany hitanareo ohatra hoe zavatra tena hoe mba mahatsara anazy zany raha ohatra ka raha ohatra ka hoe asiana vanille izy fa afaka tsy asianareo koa. Haka vilia aloha. Fa afaka tsy asianareo ihany koa izy raha tsy tia raha tsy tia vanille nareo na tsy mahita vanille. Fa vanille sy cannelle no tena mi-relever ny goût ana pancake pancake banane. Zay fotsiny no tiako hatongavana. Dia hop, masaka ve tsika ô? Masaka tsika. Et voilà, asiako farany indray mandeha. Io manja kely. Manja kely. Dia handrotsaka farany aho. Ity moa izany tsy ho taperiko daholo. Izay aho izao dia efa nahavita anankiray. Azonareo? Izay aho dia efa nahavita anankiray. Coucou Vonjy, izay tsy naharaka hatramin'ny voaloha. Pancake akia, pancake banane ny ataontsika ato dia hanao tirage au sort an'ity robe manja kely ity tsika. Dia lasa asehoko anareo ilay izy ohatran'izao. Ohatran'izao ilay pancake. Azo, afaka atao sakafo maraina, afaka atao goûter an'ny ankizy ihany koa. Ty a, zavatra fanaoko foana amin'ny zanako. Oui, tapitsatroka, voilà. Tapitsatroka dia asiana coucou Lina. Asiana vanille dia asiana inona ity izy teo? Asiana vanille sy oui, mitovitovy amin'ny crêpe fa tsy tena mitovy, tsy tena mitovy. Ny crêpe Ahoana moa izany? Na ny recette-n'ny crêpe aloha tsy dia tena izay loatra e. Inona ny zava-pisotro tena tsara ampiarahana aminy? Ny anahy izao ronono, ronono végétal, le lait de soja, na misotro dite ihany koa aho, misotro dite, ilay dite gasy ireny. Ilay dite inona moa ny anaran'ireny? Dite ravim-boafotsy, ravim-boafotsy na dite Ampitomboina araka ny isaky ny farine ny akondro sy ny atody. Oui, voilà, c'est ça. Crêpe matevina ny pancake, pas tout, non, non, tsy dia mitovy loatra ny crêpe sy ny pancake a. Tena vrai crêpe ange ireto, be da misy ingrédients be da be mihitsy e. Fa ny pancake hitako mora kokoa. Zay, zay no izy. Vita ity an. Mbola be da be ny patiko ao an. Zay aho zao dia nahavita anankiroa, azonareo. Dia avy eo amin'izay an, hi-décorer kely anazy amin'izay tsika an. Décorer-tsika kely amin'izay izy io zao ilay izy anankiroa ohatran'izao an. Dia hitanareo an, mampiasa fruit de saison. Fruit de saison an, ny anahy zao ity fraise ny be da be aty aminay zao fa tsy fantatro izay misy aminareo na paiso na mananasy na izay rehetra rehetra misy any an. Dia ny fanaoko an, tetehako ny fruit, karazana fruit rehetra rehetra atambatro ao anaty bocal anankiray an, dia lomako amin'ny miel, dia ataoko ao anaty vata fampangatsiahana. Dia lasa ohatran'ny ohatran'ny hoe lasa mandranoka tsara ilay izy an, concentré tsara. Tantely ny anaovako anazy an, fa tsy siramamy fa manjary Manjary mampananina be ohatran'izao dia asiako kely an'io amin'izay dia amin'izay tsy mila raharaha tsy mila siramamy mihitsy fa tantely no anaovantsika anazy dia asiantsika fruit kely eo amboniny. Ny ahy izao ity fraise miaraka amin'ny miaraka amin'ny myrtille dia framboise. Voilà. Voilà. Vita. Vita ny sakafo maraina. Dia ohatrakotran'izay. Ohatrakotran'izay le sakafo marainako isan'andro. Andraso asehoko anareo ohatran'izao. Voilà. Io sakafo marainako manja kely e. Ohatran'izao. Andraso ange asehoko anareo e. Voilà. Petite crêpe avec des fraises. Ohatran'izao dia ampamboarina kely izy a. Voilà. Zao. Matsiro io. Ameko ny le oay le tie. Inona ty nataoko? Hey, maharitra firina le le voankazo herinandro. Za mery mihinana voankazo be dia vetivety io dia lany. Tiany ndry. Vadiko mihinana anazy rehefa avy eo. Voilà, voilà. Vita ny sakafontsika androany a. Dia mazotoa homana. Mazotoa homana dia mba andramondramo indray fa ny fiainana efa miha sarotra dia mba mitady zavatra moramora koa nefa tsy tena hoe izay foana hoe hihinam-bary foana na na hihinana mofo menaka foana fa mba hovavaina araka izay azo atao eo ilay izy dia mba miezaka manampy araka izay azo atao. Manorotoro hevitra. Voilà, crêpe sa pancake, c'était pancake. Adinoko foana hoa mametraka an'ilay titre reto. Ohatran'ity ilay izy. Andraso moa za haka fourchette. Ty. Ty ilay izy teo. Tsy maharaka fa ilay akondro ve potehana sa arotsaka? Potipotehana, tena potipotehana be mihitsy ilay izy. Tonga dia potsipotserina ohatran'ilay manao manao tapitsatroka ireny, manao mofo akondro, ah, mofo akondro kay tsy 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 potserina. Oui, tsy adinoko mampiseho an'ilay robe. Tianareo jerena kely ilay robe? Andraso ary e. Andraso fa hanao an'ilay fisarihana tsika dia tonga dia asehoko anareo e. Andraso. Taiza moa izany nampiseho an'ilay izy teo? Teto. Ohatran'izao. Ohatran'izao ilay robe. Ohatran'izao ny didiny a. Io a. Izao a. Miaraka amin'ilay chaussons-ko. Voilà. Inona moa izany ilay mannequin iny? Zay. Hita tsara? Tsisy idirana fa milamina be ny tranonareo. Nga? Ie, rehefa sabotsy mba tsy miasa dia dia mba mandamindamina ato. Zay le robe zay an. Dia ny ahitanareo anazy an, any amin'ny Tsiaro Tsara. Lasa soratako eo ny ingrénient ihany momba an'ilay izy. Robe chemise. Oui, zay mihitsy ilay izy Malalatiana. Robe chemise ilay izy an. Dia ao amin'ny ao amin'ny Tsiaro Tsara amin'ny page-ny an. Tsara be daholo ny zavatra ataony an. Ny zanako izao nahazo robe smock kely mavomavo ilay nasehoko anareo tamin'ny publication iny. Tsara tarehy be mihitsy sady ilay izy izany no tena hitako mahasamihafa an'ilay zavatra ataon-dry zareo an. Ilay, ilay, ilay tissu any an, coton dia tena doux be, miraikitra amin'ny vatana izany ilay izy. Tsy hitanareo ilay ohatran'ny masaikasaika tonga dia fantatrareo ireny ohatran'ny mampatsembotsemboka ireny fa tena c'est mi-respirer tsara ny vatanao ao anatin'ilay izy. Voilà. Bon, hanao an'le tirage au sort amin'izay tsika aloha an. Ato. Tahaka ny mahazatra moa zany an, dia nanao ihany aho an. Aiza moa le publication? Io le publication io an, efa manomboka mafana ny andro aty aminay. Dia voilà, voilà, io le izy an, cadeau any amin'ny Tsiaro Tsara. Zay, cadeau tany amin'ny Tsiaro Tsara an, io le izy an. Dia on va sélectionner zao zany, le, le fepetra nitakiana tamin'ilay izy dia hoe manao partage ianao an, an'ity statut ity an, dia mi-s'abonner amin'ny page-ko sy amin'ny page-n'ny Tsiaro Tsara an, dia capturer-nao le partage-n'ilay statut nataonao. Dia izay mahafeno an'izay fepetra izay zany an, no mahazo an'ilay sakafo, mahazo an'ilay robe. Io zany sélectionner un gagnant. Donc je sélectionne. Hop, hop, hop. Iza? Ouais. Sélectionner un gagnant. Ohatran'ny hoe tsy mahavita mi-sélectionner aho. J'ai fait quoi? J'ai rien fait en fait. Il faut recommencer. Andraso aloha averintsika ary. Ito ilay izy, ito ilay publication. Averintsika kely ilay izy ry reto a. Averintsika kely, sélectionner la publication a. Ity ilay izy, ity. Ito, oui. Bon, andraso kely aloha. Andraso kely aloha. Aleo aloha fa mbola miandry indray mi-charge fa ny afaka ilay izy ry reto a. Niandry ela be teo ilay izy dia afaka ny farany. Atao tsika aloha hiresadresaka mandra-pahavita an'ilay izy. Apetraho ny fanontanianareo. Inona ny fanontanianareo? Sady mihinana kely an'ilay pancake ihany aho. Coucou, tsara be ilay robe. Oui, tsara be mihitsy ilay robe. Ilay smoke ve vonjy afaka atondronao amin'ny vidéo eto azafady? Andraso aloha, andraso nge. Efa nisasako ilay izy dia niforiporitra be. Fa andraso aho alaiko vetivety an. Ty, le izy efa vao avy nisasako mihitsy ohatran'izao. Voilà. Oui, manao livraison zareo. Manao livraison, manao livraison Paris. Ohatran'izao. Ohatran'izao a, dia misy tady kely a. Aza aloha fa mivadika ry reto a, Andriamanitra ô. Mais non, pas du tout. Izy ity izany vao avy nisasako dia vao avy nahahako dia izao e, foriporitra be fa misy tady kely ohatran'izao. Misy an'ilay zanako nanao anazy tao amin'ny publication e. Oui, manao livraison zareo. Dia Ho an'ny ankizy, ho an'ny adulte, robe chemise ohatran'izao, misy karazany be dia be ilay izy fa jereo ao amin'ny page-ny zareo dia manorata koa aminazy dia mitenena anareo eo. Fa ny ahy izao ity cadeau-ako. C'est bon là? Oui. Lasa amin'izay ary tsika aloha hanao sélection kely. Zay a. Io. Elle a rien partagé. Elle a rien partagé, Charline Rasoloarison. Tsy zavatra nataony nefa izy ni-sélectionné dia donc zany misolo hafa indray izy. Sélectionné un autre gagnant. Ohatran'ny tsy manao. Ohatran'ny, Ohatran'ny tsisy manao an'ilay zavatra. Attends. Voilà, hainy le like kay izy no RH Rindra. Zay zany RH Rindra, io ny partage nataony a. Io ny partage nataony RH Rindra, dia ianao zany no nibata ny amboara. RH Rindra. Io le partage. Nanao partage izy a, dia ahoana moa fijerena ny profil-ny zany raha ohatra hoe ny aba. Non, je pense pas que non, non, non. Ouais. Satria tsy afaka mijery aho hoe nisabonné tamin'ny anona ve izy fa io zany ianao a, ianao no nandresy a, dia raha ohatra ianao mahita an'ity direct-ko ity dia mba midira ao amin'ny MP azafady amin'ny Razafintsivavonjy officiel. RH Rindra. Izy zany nahazo an'ilay akanjo izay tiany a, na akanjo kely ho an'ny zanany a. Izay tianao na akanjo kely ho an'ny zanakao a, na inona ty izy teo? Na akanjo ho anao adulte avy any amin'ny Tsiaro Tsara. Dia ny faharoa indray a, mahazo cadeau faharoa aty amin'ny Vonjy a, dia ilay nahazo j'aime betsaka indrindra ny sary nataony tadidinareo ilay resaka fambolena. Tsy haiko hoe il y a quelques semaines de cela tsika nanao jeu momba an'iny, sa mantsy anareo hoe aseho eto ny sarinareo mamboly, mampirisika antsika hamboly. Resaka sakafo tsy inona ny resaka androany a, dia sady manararaotra ihany amin'ny teny hoe mazotoa mamboly a, dia mihinana izay hafa ihany ny zavatra nohanina avy nambolenao izany a. Sady azonao antoka tsara ny zezika nampiasainao a, no azonao antoka tsara ny inona moa ty izy teo, ny azo antoka tsara ara-pahasalamana. Dia hoy izy hoe izay mahazo j'aime betsaka indrindra amin'ny sary izay nalefany a, tao amin'ny commentaire dia mahazo cadeau avy aty amiko, dia omeko koa robe avy amin'ny Tsiaro Tsara anankiray izay tianao a, na izay tiany a, na robe anazy a, na nohanin'ny zanany raha manan-janaka izy. Dia ny nahazo azy zany a dia Mianina Jésus Aina Mi. Mianina Jésus Aina Mi. Alefako eo amin'ny commentaire, eo amin'le, alefako eo amin'ny commentaire amin'le statut nataoko momba ny fambolena iny a, ny capture an'le sary a, fa nahazo 366 j'aime izy a, dia izy no nandresy a tao anatin'le kilalao antsika iny. Voilà, dia mahazo an'izay izy a, dia raha ohatra mijery an'ity direct-ko ty koa ianao Mianina Jésus Aina Mi a, dia midira MP. Zay. Zay indray ny kilalao antsika tamin'ity. Coucou Falina. Coucou. Zay. Dia soratako eo le recette nataontsika teo, resaka pancake ho anareo le nangataka be da be a, dia efa vitako androany zay iny resaka pancake iny. Amin'ny manaraka indray tsika manao sakafo hafa raha ohatra ka mbola misy fotoana. Ie, tsara ny mahay manao sakafo. Tsy hoe voatery hoe ny femme au foyer ihany na ny renim-pianakaviana ihany fa na lehilahy na vehivavy na tanora na lehibe. Tsara mahay manao sakafo mba hialana amin'ilay misakafokafo eny amin'ny sisiny, makarary, tsy azonao antoka. Zay ry reto a. Zay fa dia coucou Lucia. Avelako indray aloha nareo a. Amin'ny manaraka indray tsika miresaka misimisy. Dia midira MP nareo izay voatonoko teo ilay mpandresy a. Dia misaotra betsaka ny Tsiaro Tsara tsika nanome cadeau niara-nilalao a, nanaiky fiaraha-miasa, Nanao izay nampifalifaly anareo a, mba nahazo zavatra indray nareo a. Dia amin'ny manaraka indray tsika manao kilalao. Misy foana, misy foana fa aza mitsahatra mandray anjara fa indray andro any tsy maintsy mbola ho azonao ihany ilay izy. Kilalao moa izy ity. Dia ho efa ho avy ny vidéo manaraka fa be dia be nareo miteny aiza ny vidéo. Efa ho avy ny vidéo fa za teo mbola sahirana kely dia tsy afaka nanao tournage mihitsiny. Mhm. Coucou Fiti. Dia inona koa re no tiako tenenina e? Na tsy dia misy tiako tenenina intsony fa mazotoa manao sakafo, dia mazotoa mikarakara trano. Dia mazotoa miaraka amin'ny fianakaviana sy ny ankohonana. Merci fa faly zay amle faly zay anao mpaniky. Oui, tonga dia ataovy sakafo maraina rahampitso akia. Merci Olivia, coucou mahafinaritra anah foana mijery anao. Merci. T'es sérieux là? Mhm. Mhm. Voilà, voilà. Iza ihany no nenina inona nenina Ira Hussein be ty iny e? Iny ny zavatra alefan-dry io. Zay reto a. Veloma daholo amin'izay nareo a. Bonne soirée fa alina be ny andro sao dia efa te hatory. Za koa efa andeha hanao sakafo amin'izay aho. Bisous. Bye bye.